Tsy mety io. Ha! Neloka amin'izay ny vadikelin'ny mpanjaka niteny amin'ny mpanjaka, Tapaho ny lohan'i Jaona, atao an-dovia. Tinapaka ny lohan'i Jaona satria toriteny tsy misy inona hoe? Ka ity toriteny tsisy kilema ity, tsy zakan'olona manko izy ity. Ny mitory teny tsisy kilema tapa-bozo, ny toria teny angididy sofina, hay avao le ny lalantsika. A, atao ve ny toriteny tsisy kilema va tsy atao? Sao dia tapa-bozo ary. Kanefa zao e, hoy Paoly Apostoly hoe, fahafatesana no nahazoako tombony. Ka raha maty am-perin'asan'ny Tompo aho, raha tapahan'ireo vozo, tsy maninona rangaha. Tsa maty aho fa matory. Mody any amin'ny raiko. Zaho anie ambarako anareo tsara a! Zaho zao dia efa inefatra nangataka hody any amin'ny ray. Fa ho fa, tao faty mihitsy aho ta hody. Tsy tamana aty intsony aho. Halako ny aty. Sarotra tenenina ny olona be mokondoha. Fa zany hoe tsy, mbola tsy nomen'ny tompony hody aho. Ka atao ahoana moa fa tsy voavonjy koa ny olona raha zaho miala. Efa nahavita dia tongotra 366 kilometra zahay hitory filazantsara. Nefa aiza ny mpanakarena? Tsy mba misy manome tomobile na dia iray, tsy mba misy manome sponsor na dia iray, nefa ny volanareo efa ho vaky ny banky, ao ny banky, ny banky mpisy vola efa ho vaky ny volanareo, ny tomobilinareo efa misy 30, nefa na dia anankiray tsy mba foinareo hanaovany asan'ny Tompo. Nefa Tompo miteny manao hoe, Aza mihary harena ety an-tany. Kefanareo varena amin'ny harenareo io. Ndao fa varena tamin'ny building be ao na fo hitanao tsara fa kely tavela rodana aby amin'izay fa ho avy ny farandro. Andriamanitra miteny manao hoe, Tsy ho foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo fa ianareo no handray zato heny. Any ny sasany dia hoe varena. Alefako ary ny fahafolon-karena, alefako aty ny fahafolon-karena, alefako ary, mba agnasan'Andriamanitra ny tohano tsy hanenina ianao. Za tsy manao hoe tsaratsara ameo vola ay a! Tsy hitady vola ny diako aty aminareo, tsy hitady sakafo ny atongavako aty aminareo, fa hitory ny filazantsaran'i Kristy, mba hahatonga anareo voavonjy, hibebaka, hanara-dia an'i Jesosy, hanolo-tena amin'i Jesosy. Manome vola ahy nareo tsara, tsy manome sakafo anay nareo tsy maninona, avelao zahay faty mosary eo, eo Isada eo place nay am rangahy menakanjo iny, iny, iny menakanjo mitsanga iny, amin'iny ny place misy anay, avelao maty mosary eo zahay, reto pasitera be reto, reo mba nagnotro anay, reo. Ka magnome anay nareo vahoaka tsara tsy magnome tsara io rangah maka a camera be satroka io io mba nagnome sakafo anay ka atao ahoana moa pasteur be aho reo manome nareo vahoaka tsara tsy manome nareo hiala teto le zahay tsy maty mosary eto lafa vita ny fafy voa tsara hamafy voa tsara na tongavan tsara tsara fa tsy hamafy voa ratsy aminareo. Ho anareo izay mbola lavidavitra. Manatona akaiky aty amin'izay fa hijoro vavolombelona amin'izay niakarako tany an-danitra. Sa ahoana? Mbola mikiany ve ny toriteny sa akory? Mbola mitohy ve ny toriteny sa ahoana? Sao dia faly lany andro e! Lava be ny fijoro vavolombelona. Iza no atao fijoro vavolombelona niakara tany an-danitra va toriteny? Atsangano ary izay mankasitraka ny fijoroana vavolombelona. Ao ampidino. Atsangano koa ary izay mbola mitady ny toriteny mbola hitohy. Ah, mitovitovy avao izy zany. Zaho e, raha mbola tsy afa-po nareo Fianarantsoa mieritrereta, tazomy ndraiky tsaratsara ataovy raharahan'i Toliara. Ny any Toliara ambarako tsara ray volana tazomin'i Toliara zahay. Nahazo seminera intelo ohatr'izao a, dia nanoka andro indray, afaka dimy, afaka 3 andro izy indray, ary koa a, ny vahoaka nikarakara an'izany fa tsy zahay. Ka raha mbola tsy afa-po nareo, nareo no tompon'eritreritra fa mbola ameko herinandro indray ankoatran'izao nareo raha ohatra mbola hitazona. Ka raha tsy hitazona nareo, Asanareo fa handeha zahay rapitso. Mbola hitazona ve? D'iza ny miantoka ny sakafonay amin'izany? Atao vitsivitsy ihany nanangatana teo. Vahoaka atao enina ihany. Zao a, amizay manko tsika afaka manao asa delevrance hamoahana ny devoly zay mbola mana devoly. Sa tsy zany ve? Ze ta hiala am fahazaran-dratsy de miala am fahazaran-dratsy. Sa tsy zany? Ka ho anareo ze manompo sampy, ze mbola mivavaka mihambahamba sady mivavaka manompo sampy, manao ratsy, manao tsy mety, io mahatonga anareo marary io, mifonà malaky, meo malaky ny fanafodinareo, dorako amin'ny afobe de afaka aby ny aretinareo.